Amin'ny fivoriana lehibe indray no iarahantsika ny amin'izao anio izao. Fotoana indray ity voatokantsika handrenesana ny tenin'ny marina, ny tenin'ny hatsarana, ka dia mirary soa antsika rehetra samy ho tahian'i Soa atao amin'ny fanombohana. Andao tsika aloha hiara-hivavaka hametraka ny teny rehetra indray eo am-pelatanan'ilay Avo Indrindra, ilay Tompon'ny hery sy ny fahefana amin'ny lanitra sy ny tany. Ny fampianarana androany moa dia araka ny laharana hitantsika hoe haratra dia haratra ny Amerikanina sy ny Otanina. Fa ny tena mipetraka amintsika be dia be ny olona mety mametraka hoe aiza ny hampitombina azy izany. Za ve dia mametraka izany teny izany? Za ve dia mba marina izany teny izany? Hametraka an'izany daholo tsika rehetra hoe tsy mitovy ange izany teninao izany e! Dia izay mihitsy nefa ny holazaiko hoe tena mitombina ary misy mihitsy. Satria hitantsika tsara, nampianariko antsika tany aloha foana izay hoe maninona hoa ny Amerikana sy ny Frantsay sy ny Anglisy, ary manampy anazy moa izany ny Alemaina sy ny maro samihafa izay te hanampy ahy, niara-niaro ny Israeliana hatramin'izay. Raha vao handeha hanafika anazy ny Iraniana dia miaro foana ny Amerikana. Nga tsy hitanao hoe mihatra ilay tenin'Andriamanitra ny dikan'izany? Io nge ilay tenin'Andriamanitra ny hoe ambeno tahaka ny fiambina ondry kely izy e! Ndao nge vakintsika ary izay teny izay ao amin'ny bokin'i Jeremia. Sao dia mamaly ny fanontaniana hoe mba diniho ity sary ity fa matoa nge misy ity dia tsy azonao lavina nge ilay teny ny dikan'izay e! Jeremia 31 10 jerevantsika izay. Jeremia toko faha-31 ny andininy faha-10 vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Izao no voalazan'ny teny. Mihainoa ny tenin'i Yavah ianareo jentilisa. Izany hoe ny atao hoe jentilisa izany dia ny atao hoe olona ankoatra ny Israeliana rehetra rehetra izany an. Isan'izany ny Amerikana, ny Frantsay, ny Anglisy, ny firenen-dehibe moa izany tena voadona tamin'ity. Ary torio any amin'ny tany amorontsiraka any lavitra any ka ataovy hoe, Izay nampiely ny Israely no aoka hanangona azy indray, sady hitandrina azy toy ny fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny. Izany hoe, ireo rehetra izay nampiely ny Israely any amin'ny taniny any, dia anjaranareo ny mamerina an'ireo Israeliana ireo ary hambeno tahaka ny fiambina ondry io. Izay izany no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra. Dia hitanao tsara fa nihatra ange izany teny izany e! Tsy mahafantatra an'izany aho, averiko indray ny teniko hoe tsy mahafantatra an'izany teny izany izao ny président amerikana Joe Biden. Tsy mahatakatra an'izany koa izao ny président frantsay Emmanuel Macron. Dia tsy mahafantatra an'izany koa izao ilay praiminisitra sy ny mpanjaka anglisy. Tsisy maharaka an'izany izao zareo, nefa dia tenin'Andriamanitra mivandravandra be io. Dia nataon-dry zareo tokoa ange io. Tamin'ilay Iraniana nitifitra angamba iray volana teo izay, iray volana lasa. Hoe nitifitra missile teo amin'ny 300 teo ny inona moa? Ny inona moa? Ity ilay manidina ohatran'izao ity, drone sy ny missile nalefany tany Ukraine, tany Israël azafady, dia niambina ny inona moa? Niambina ny Amerikana sy ny Frantsay, ny OTAN niara-niambina ny Israeliana tao. Ary tena zara raha nisy tafiditra tao ary tsisy tao Israël ny fitaovam-piadiana izay nitifirina, bala izany. Niasa ange ilay tena Andriamanitra hoe ambeno tahaka ny fiambina ny ondry izy, io hitantsika io. Aoka nareo hitandrina azy toy ny fiandry ny mpiandry ondry ny ondriny, nataony eo taniny izany. Hitanao izany fa tsy afaka miala amin'io tenin'Andriamanitra io ilay rehetra. Ary hoe avereno amin'ny taniny izy, naveriny eo taniny ange, naverin'ny SDN izy tamin'izany, Société des Nations, izay moa no tiako tenenina, ny Société des Nations izay ny Amerikana no lohalaharana tamin'izany no namerina ny Jiosy tamin'ny taniny. Izany rehetra rehetra izany dia mampiseho ny heriny sy ny fahefan'i Dada Yavah hoe tsy misy afaka miala amin'ny teniny izany ange nareo e! Ka raha tsy nisy afaka niala tamin'ny teniny nareo an, dia iny izao ilay niakatra ho azy ny Rosiana namely ny Ukrainiana, hitantsika teo. Ary tena ao anatin'ny ady mangotraka mihitsy izao. Ary raha jerevana ny sary dia mihatra ny teny nambaran'ny ambassadeur-n'i Eosoa izay nanirahan'i Eosoa Dada azy hoe, teneno fa tsy maintsy miakatra ny Rosiana, tany amin'ny 2003 izany. Ary izy nitarika an'izao tontolo izao mihitsy ho amin'ny famelezana ny Israeliana rehefa aoriana kely io. Ka normal be nge ny sary satria narovan'ny Amerikana ny Israeliana dia rehefa ho resy amin'izay ny Amerikana zany amin'izay fomba hanjoana azy eo izay samy hoe inona ny hanjoana azy ho hitanareo eo. Dia izao. Tsy maintsy hitsangana ho azy ny ny Rosianina hamely anazy satria efa lolololon'ny zareo Rosianina ange io Israelianina io e. Ny Israelianina izay mamely ny Arabo io efa lolololon'ny Rosianina io. Ka ny aza mba maharesy eo ihany io Rosianina io. Kanefa izy dia efa tsy maintsy mandresy satria efa lalàna izany. Efa didy navoakan'i Dada Yavah, efa nampianarin'ny ambasadaoran'i Yosua, Zeadia mpitondra ny tenin'i Yosua ary mampianatra ny fanazavana ny mpamin, tenin'ny mpaminany rehetra rehetra, manoro ny olona hoe ity ny zavatra hitranga, mandray ianao moa, iarahaba soa, tsy mandray ianao ny teny tsy maintsy mihatra. Dia i Rosianina midaroka an'i Ukraine tena tsy hita atao inona io, ary io tsy hay ataonareo inona izany io. Mamaly be ny olona any amin'ny fampianarana nandeha hoe tena tsy mety, aiza ny hamparesy ny Amerikanina izany? Aleo aleo indray ny tenin'Andriamanitra omeko anao an, sady fohy kely ny fampianarana androany. Ity indray ilay teny ilay namoaka an'ilay teny indray hoe miakara Rosia, izy no hitarika ny fiaina-mikambana ary mbola Rosia ny hanangona ny Afrikana izay efa miangona miaraka aminy io. Efa nampianariko antsika iny, mbola resahantsika manaraka mihitsy izay hoe miakara ianao ry Afrika. Ifandraisantsika mbola ho averintsika mihitsy izay fa eto aloha anao dia mbola maheno hoe haratra ny Amerikana sy ny OTAN eo raha vakintsika ny bokin'i Zakaria ary io ny hamaranantsika anazy aloha ny androany dia samia mieritreritra any indray nareo fa tahaka ny teny nahatanteraka ny tenin'i Jeremia mpaminany verina amin'ny tany ny Jiosy naverin'ny SDN tamin'ny taona 1822 ary nambenan'ny OTAN kosa ry zareo notarihan'ny Amerikana Nanomboka tamin'ny taona firy koa iny? Tamin'ny taona 2024 aloha no tena hita farany teo, ny volana 2024, volana avril angamba izy raha tsy diso, avril 2024 teo iny, tsy haiko na firy iny fa teo voalohandohan'ny volana avril teo angamba izy iny, ohatra hoe 5 avril angamba izy iny, tsy tadidiko fa ohatran'ny manodidina amin'izay izany hoe tanteraka ny tenin'Andriamanitra ny dikan'izay hoe io ary fa tena nambenana koa ny Israeliana dia mbola hamaly ary ve ianao? Dia mbola hamaly ary ve ianao an'izany teny izany? Nefa ilay zavatra aza tanteraka soamantsara. Dia ity ary ilay teny ho tanteraka aminareo, Zakaria 12, vakintsika amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Zakaria 12, 1 ka hatramin'ny 3. 1 ka hatramin'ny 3. Jerevantsika ny teny ho anao izay manaraka ny fampianarana izany. Teny faminaniana avy tamin'i Yavah ny amin'i Israely. Hoy Yavah, Izay namelatra ny lanitra sy manao ny fanorenan'ny tany. Misy olona miteny hoe iza ary olona miteniteny foana ve? Tsy miteniteny foana fa tena milaza ny tsy maintsy tanteraka. Ary tsy mpaminany fa mbola ambonin'ny mpaminany. Izy no atao hoe zandrin'i Yehosua ary zanak'an'i Dada Malala Yayavah. Izao hitanao izao izy io. Tsy azo notoherina ny teninay satria tenin'ilay namorona an'izao tontolo izao ange io teny io e. Ilay namorona an'izao tontolo izao ity miteny aminao ity. Dia ity ny zandrin'i Yehosua ilay namorona, dia ity ny zanaky ny dadanay Yayavah te hitan'ny masonao ity. Tsy azonao toherina io teny io. Tsy azonao toherina na oviana na oviana mihitsy. Tsy maintsy mihatra ny teny ary tonga ny fahatanterahan'ny teny dia tsy maintsy mihatra ny teny. Voalaza ny teny, izao no lazain'i Yavah, Izay mamelatra ny lanitra sy manao ny fanorenan'ny tany ary mamorona ny fanahin'ny olona ao anatin'ny ao anatiny. Iza no mamorona ny fanahinao ao anatinao? Indro izao hanao an'i Jerosalema ho Jerosalema ho kapoaka mampiraikiraiky ho an'ny firenena rehetra manodidina. Hatreo aloha, iza milaza fa tsy miraikiraiky mihitsy izao ny firenena anaovan'ny manodidina an'i Israel amin'izao tsika miteny izao? Raha manaraka vaovao ianao sy mahafantatra hoe géopolitique, indrindra ho an'ireo mpandinika ireo, dia tokony mahafantatra mihitsy fa mikorontana anie Moyen-Orient izao e! Mikorontana anie eo amin'ny faritr'i Israël e! Izany ange mahatonga an'io Joe Biden sahirana amin'ny mamaha ny problème ao Israël sy ny eo amin'ny Gaza io e! Izay mbola ho resahantsika lalina eto mihitsy ny hoe aiza kay ny tenin'Andriamanitra mamaritra an'izany. Efa niteny taminareo fa ny tenin'ny dadako no tsy maintsy mihatra eto, Yayavah. Ary ny tenin'ny zoko tsy maintsy mihatra eto, satria zanaka an'i dada Yavah. Izy no nanaovana an'izao tontolo izao. Ary tamin'ny alalan'io zoko Yahoshua io no nanorenana an'izao tontolo izao. Izy no namorona an'izao tontolo izao araka ny baikon'i dada Yavah nomena anazy. Lazaiko antsika rehetra rehetra mihitsy izay. Tsy maintsy mihatra ny teny na tiana na tsy tiana. Mikorontana mihitsy izao tontolo izao, miraikiraiky mihitsy ny firenena rehetra manodidina an'i Israël. Tena mikorontana mihitsy ny Jordanie, mikorontana Iran, mikorontana ny iza moa le eo ambony eo? Syrie, mikorontana Liban. Ty zao mikorontana Gaza. Ny bande de Gaza ray manontolo iny mikorontana, nefa ny tareo arabo palestiniana daholo no tao. Tena mikorontana daholo ny rehetra zao. Mikorontana ny Irak, ny arabo moa de efa mikorontana daholo, mody maty daholo ny sasany, mody tsy mikorontana io, fa ny arabo samy arabo zany anie mifankatia. Tadidio tsara zany, tsy misy arabo hiady amin'ny arabo zany, zany tsy mi-existe zany. Saingy mbola tsy afaka mihetsika zareo, dia zany mahatonga anazy ohatrany hoe mody milamindamina, mody makamaka coin. Fa nareo tsy tia ny arabo zany, ho anareo rehetra tandrefan'ireo, fa tsy atakalony any Rosia zany nareo. Tenin'Andriamanitra ange miteny an'izany koa zay. Fa nampianariko anareo ange zany. Tsisy afaka manohitra ny tenin'Andriamanitra zany nareo. Dia hitantsika tsara zao hoe mikorotana. Izany no nahatonga ny Andriamatoa Joe Biden zao farany teo. Tezitra be tamin'ny Israeliana izy, dia tsy nety nanome fitaovam-piadiana intsony. Ianareo ange tena lasa nakotana an'ity tany ity mihitsy amin'izao tontolo izao e! Satria tsy voafehin'ny Amerikana intsony. Ary iny ny olona ao amin'ny Ukraine sy Rosiana, tsy hita izay anaovana azy. Eto koa mbola hisy zava-doza ho avoakan'ny Israeliana miaraka amin'ny manodidina eo. Aa tsy vita intsony ity hoy i Joe Biden, président amerikana. Hitanao amin'izany fa tena mikorontana mihitsy izao tontolo izao e! Dia eo amin'izay ary, satria efa hitanao fa mikorontana izy io an, tsy misy mahalamina an'io izany. Ko tenin'i dadako io ko, tsy maintsy miraikiraiky ny firenena rehetra manodidina an'i Israël. Io hitanareo io ndray avy aketsika mihitsy. Teny fahamainan avy tamin'ny havany amin'i Israël, ka Israël ty resahana ty. Indro ianao izy ataoko kapoaka, zay atao hoe kapoaka zany zany dia tena zany hoe ohatran'ny kapoaka ma ao ny rano, dia misotro rano ny olona rehefa misy zavatra hohaniny. Ty zany kapoaka ty rano mampiraikiraiky ny firenena rehetra manodidina, zay ny zavatra hitranga eo. Rano zany hoe zahatra mitondra loza ny dikan'izany. Ary ny Joda koa hiharan'izany amin'ny nanaovana fahirano amin'i Jerosalema. Mihatra amin'i Israely iray manontolo izany ity. Fa tsy hoe koa ny hoe Israely irery ka na i Joda, ka i Joda afaka, ny hoe Joda voa dia Israely afaka, miara voa daholo nareo, ka Israel amin'izao tsika miteny izao izany sary izany. Andininy fahatelo ary. Ary amin'izany andro izany dia Jerosalema dia hataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra ka haratra dia haratra izay rehetra mivesatra azy. Io ilay izy io. Haratra dia haratra izay mivesatra an'i Israël. Ataoko sary izany ilay izy dia azonareo tsara amin'izay ilay izy. Iza moa izany, inona moa izany dikan'io sary io an? Dia ataoko sary ilay izy an, ho an'izay mahita sary moa izany dia afaka mijery tsara, hitanao tsara fa tena mampianatra zavatra am-pitiavana be izay aty an, mamonjy ny olombelona hoe tsy azo lavina ny teny mandeha, indrindra fa ianao izay milaza fa mitazona an'ity soratra masina ity, tena, izany ange vakio ny nampianariko anao teo. Tsisy mahay an'izany raha tsy ny avy any amin'ny lanitra lanitra foana no mamerina hoe jereo ity sary ity. Raha amin'izao ny herin'ny Amerikana sy ny Frantsay sy ny OTAN izao dia tsy misy olona sahy hiteny an'izany fa Zia Diamba sy Dragonio Soa tena sary manamafy fa mitranga io teny io. Tsy misy tanteraka io teny io satria izay no fahamarinana. Ity izany ny Israelianina ity. Ity ilay hoe vato mavesatra. Io izy io, Israelianina. Io ny Israelianina io. Dia reto ilay mivesatra anazy. Reto ambany reto ilay mivesatra anazy. Ataontsika maitsomaitso. Reto ilay mivesatra anazy, mitaty anazy amin'ny tanany. Reo le mi-supporter anazy. Iza reto mi-supporter anazy reto? Ny OTAN no mi-supporter anazy amzao tsika miteny zao an, izay tarihan'ny amerikana. Lazao fa diso ny teniko, samy mijereva any an-tokantrano any nareo iza no mibaby anazy amzao tsika miteny zao. Ny amerikana numéro un amin'io. Izy ny numéro un mibaby an'io resaka Israël amzao tsika miteny zao. Hitantsika mihitsy ny tamin'ny nibaben'ny Israeliana tamin'izy niaro anazy teo e! Izay rehetra ataon'ny Israeliana dia tsy maintsy ny Amerikana no mibaby an'io foana. Tsy maintsy izy foana no mibaby an'izay ataon'ireo. Any na dia ho tezitra aza izao tontolo izao dia tsy miraharaha mihitsy ny Israeliana fa ny ataony ihany ny ataony dia ny Amerikana no mibaby ny rehetra izay ataon'ny Israeliana. Miara-mahita an'izany ange tsika e! Miara-mahita an'izany tsika hoe fahamarinana fototra be izany. Dia izay ilay tenin'Andriamanitra vakintsika amin'izay ilay tenin'Andriamanitra teo hoe haratra dia haratra, ataoko va, ary amin'izany Jerosalema dia ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra, ka haratra dia haratra izay rehetra mivesatra azy, ary dia ho tafango namely azy ny firenena rehetra amin'ny tany. Lojika be ko. Rehefa maratra ny Amerikanina sy ny OTAN, mamely automatique i Russie an'i Israël. Lojika be zany. Efa nampianatra anareo an'izany aho. Zany natao hoe ziady azy zany ry Niahosoa Ratsianareo. Manambarina, manambara sy mamerina ny teny rehetra mihatra amin'ity tany ity. Tsy misy maresy an'i Russie zany nareo a. Hitanareo eny tohin'ilay teny rehefa avy eo. Hitanareo tsara ny tohin'ny ady rehefa avy eo e. Manahoana ange ny hiafaran'io ady Ukraine io? Zao, faharesena ho an'izao tontolo izao ny hiafaran'io ady Ukraine io. Resin'i Russie automatique izao tontolo izao. Hitanareo ilay izy e? Hoe amin'ny ahoana? Hum. Hitanareo? Jereo hitanareo ilay izy. Efa hoe tsisy mahay miady aminy. Ndao vakintsika amin'ny teny frantsay io an, izay ny hamaranantsika anazy dia amin'ny teny anglisy. Amin'ny teny hebreo moa izany e. Aleo hatrany ary, aleo ary. Alefantsika amin'ny teny didiny, teniteny izany ny voalaza hoe, eh azafady indrindra. Amin'ny teny frantsay moa kay ilay izy teo dia lasa nivadika teny gasy indray. Aleo. Amin'ny teny frantsay. Jeremia, Zakaria 12, voilà Zakaria 12, 1 jusqu'à 3. Oracle, parole de l'Eternel sur Israël. Fanambarana zany, faminaniana, tenin'ilay mandrakizay mandrakizay ho amin'i Israël. Ainsi parle l'Eternel qui a étendu les cieux et fondé la terre. Ary dia miteny izany ilay mandrakizay izany izay namelatra ny lanitra sy namorona ny tany. Et qui a formé l'esprit de l'homme au dedans de lui. Ary izay nametraka ny fanan'Andriamanitra tao anatiny tao. Voici je ferai de Jérusalem une coupe d'étourdissement. Ary dia ataoko ohatran'ny hoe vera izany dikan'izany coupe izany. Kapoaka moa filazan'ny olona anazy. Dia ataoko vera tena manafanina mihitsy. K'iza moa izao no tsy fanina manoloana an'i Israël amin'ny faritra Israël iny? Pour tout le peuple d'alentour, ho an'ny vahoaka rehetra manodidina eo. Dia ny firenena manodidina eo. Fanina mihitsy ny firenena manodidina tratran'io Israël io. Mbola ho azavaiko antsika daholo ny nahatonga an'izany an! Fampianarana manaraka izany. Et aussi pour Juda dans le siège de Jérusalem, ary ho tratran'izany kosa i Joda ao amin'ny ao amin'ny foiben'ny ao Jerosalema izany, manana siège-ny ao Jerosalema izany. En ce jour-là, amin'izany andro izany, je ferai de Jérusalem une pierre pesante, ho ataoko Tahaka ny vato mavesatra be ozy izy an, Israël, i Jerosalema, ka Israël izany. Pour tous les peuples, ho an'ny vahoaka ho an'ny firenena, firenena rehetra, ko ny eto, ny OTAN mihitsy moa tratran'izany. Et tous ceux qui la soulèveront seront meurtris, ary n'iza n'iza mibatana azy, io ilay sary nataoko teo hoe, izay mibatana azy izany hoe manampy anazy sy manampy tosika sy miambina sy miaro anazy an, seront meurtris, ho faty nareo. Miomàna ry Rotana fa maty nareo hozy ny tenin'Andriamanitra. Maty nareo na tianareo na tsy tianareo. Et toutes les nations de la terre s'assembleront contre elle. Ary ny firenena rehetra, taorian'izany fahafatesan'ny an'i Otana izany dia hamely anazy amin'izay ny Rosiana araka ilay nampianarin'i Ziadiafona hatramin'izay. Hoe hamely anareo ny Rosiana. Ary Israeliana miaraka amin'ny vahoaka betsaka miaraka aminy. Dia ny tavaratra rehetra rehetra ilay nampianariko anareo farany teo e. Ny fampianarana laharana 17, andana jerevo ny fampianarana laharana 17, ary manome conseil ny olona rehetra izay mandre ny fampianarana, aza atao zara fa mihaino ny fampianarana, hoe mihaino kely iray minitra na iray segondra dia lasa mandeha, henoy tsara hatramin'ny farany dia arao daholo ny fampianarana ao anatin'io panier io, ao amin'ny Yahushua TV, niniana napetraka tao io vakinareo satria tonga ny andro farany. Henoy dia vakio io fampianarana io dia alalino dia araho tsara fa famonjena anao ny dikan'io. Aza miaraka amin'ny Andriamanitra mampanota fa zavatra tsy izy iny. Ilay Andriamanitra mahafaka ny fahotana ihany no izy dia izao torian'i Ziadia izao. Ray izay aloha ary andao vakintsika indray ny amin'ny teny hebreo izay misy teny inglisy. Ndao amin'ny Sefer Torah ny Jiosy zany, sao dia misy miteny ah tsy ao anatin'ny teny hebreo zany. Hum. Mampimena mihitsy nge ny olombelona sasany reto e. Reto olombelona kely reto tena misy mampime mihitsy ny tena izy. Iza moa zany Zakaria, voilà. Zakaria na hoe Zekaria teny amin'ny teny hebreo zany. Dia Sefer Torah ny Jiosy ty fa hitanareo tsara. Hebreo Masoretic Text io. Hebrew Masoretic Text, izany hoe teny hebreo izany e, bokin'ny hebreo no dikan'izany. Dia vakintsika ny Zakaria 12, vakintsika amin'ny teny hebreo izany an, dia miomàna koa ny Rosy, ny Israelianina. Nareo mihitsy anie raha atao mitandrina amin'ity teny ity ny tena izy fa nareo ange no tratran'ity e. Izay no ataoko hoe aza mba mitomany Israeliana izany ry reto a, indrindra fa Malagasy ianareo. Io zany le teny hebreo ty a, io le toko voalohany io, andininy voalohany moa azafady, Masad Iva Iavah Al Israel Num Iavah Note Shamaim Viosed Aretz Viot Zearuch Adam Bikro Bikirbof, zay, zay aloha ny voalohany zay, de vakintsika indray ny faharoa, vao henon'le Israeliana zay mandre any hoe tena misy teny hebreo miteny an'izany e. Hine Anokia Sam Etrislaim Safral Ikalahim Hamim Saviv Vgamalidoa Ali Ihuda Ihey Vamadzor Ali Ieroslaim, Ieroslaim moa no dikan'iny zany. Andraisantsika ity ilay fahatelo farany ity, tsy maintsy vakintsika daholo. Vahia Vayomahu Asim et Ieroslaim Even Mahamasha, Ikala Hamim, Kalomsheya, Sharot Isharaki, Israitu, Vnesfu, Aleha, Aleha Kol, Goyez Haaretz. Dia izany ilay teny hebreo izany izay an, rehefa novakintsika, dia andao vakintsika amin'ny teny hebreo amin'izay ilay, amin'ny teny anglisy indray an, satria teny hebreo ilay vakintsika dia aleo tsika ataontsika amin'ny teny anglisy. Tsy haiko anie tsika mahay teny anglisy fa mba vakivakintsika eo dia nareo mahay anazy ihany e. The burden of the oath of Yahweh for Israel, saith Yahweh which stretcheth forth the heavens and layeth the foundation of the earth and formeth the spirit of man within him. Faharoa, io zany le milaza an'le hoe le teny teo e, alao am'zay tsika hiditra ao am'le fahatelo fa lava be, aleo tsika hiditra ato am'zay, eto tsika ny hifampiresaka tsara. And in that day, ary am'zany andro zany, will I make Yahursalaim, hoe Yahursalaim moa zany fitenin-jareo fa Yahursalaim zany izy ohatra hoe tena vakintsika amin'ny fomba milamina. Will I make Jerusalem a burdensome stone for all people, and that burden themselves with it shall be cut in pieces? Oy! Loza ange izany teny izany e! Hoe tapatapana amin'ny piesy mihitsy hono ireto olona mibatabata ny Israeliana ireto. Izany no dikan'io. For all the people of the earth and gathered together against it. Io moa izany ity no tena important amintsika ity. Hoe burdensome, izany hoe ohatran'ny hoe burdensome, ohatran'ny hoe barda izany hoe raintsika amin'ny miaramila hoe barda mitondra zavatra mavesatra. Ka mitondra zavatra mavesatra, stone izany an, vatobe no dikan'izany, mivesatra vatobe no dikan'izany an. For all people izany, for all people, izany hoe manome enta-mavesatra ho an'ny vahoaka mihitsy izy an. Ary all that burden themselves, ary izay rehetra with it, ary izay mivesatra an'izany, izay no dikany hoe all that burden themselves, izany hoe amin-dry zareo ilay hoe miaraka aminy io, ireto people miaraka aminy io, izay mibata anazy, all that burden themselves, amin'ny heriny zareo izany, izy ihany no mibata eo izany, zareo izay mibata an'eo izany, with it, amin-dry zareo, amin'ity vato ity izany. Shall be cut in pieces, dia ho voadidididy, voahetiety tapatapaka ohatran'izao nareo. Faminaniana ambakan'i Zakaria mpaminany zany. Samia zany mieritreritra nareo rehetrarehetra. Samia mandinika tsara zany nareo. Fa tenin'Andriamanitra io sady teny anglais ny teny frantsay an, ny teny gasy, ny teny hebreo ny ary novakintsika teo, fa tao amin'ny teny anglais vao nanazava an'ilay teny hebreo. Amin'izay malaky tsara ilay izy. Dia rehefa avy eo izy an, dia ho avy hitangorona hamely anazy daholo, hi-contre anazy izao tontolo izao. Izay ilay hoe all the people of the earth will be gathered together against it. Hamely anazy izao tontolo izao no dikan'izay. Hamely an'i Israël. Dia ilay tarika miaraka amin'i Israël ihany, ilay mitarika miaraka amin'i Rosia izany no dikan'izay. Satria ilay Amerikana voakapakapa ohatran'izao, mazava be ange ity e, ndao vakintsika ange teny ity. It shall be cut in pieces. Zay tena voatapatapaka mihitsy, tena pièce par pièce, ohatra hoe lasa pièce détachée zany ny Amerikana, pièce détachée zany ny Frantsay, pièce détachée zany ny Anglisy, pièce détachée zany ny OTAN. Dia ndao jerevantsika ny fiafaran'izay teny izay fa izay no teny hoe fanambarana avy any amin'i Dada Yavah Joshua entin'i Ziadia. Izy Ziadia, zandrin'i Yahoshua zany Ziadia zany. Mpanambara sy mpitondra ny teny lantilanty ary mpampihatra azy. Ary tonga tsy maintsy fampiharana an'izany dia tsy hita hoe atao ahoana tenin'i dadanay ilay izy. Tsy maintsy mihatra ny tenin'i dadako Yavah sy Yahoshua. Izy no tompon'izao tontolo izao. Izy no namorona an'io dia tonga ny fotoana tsy maintsy hamaliana dia tsy maintsy mandeha ny famaliana. Tsy maintsy marary nareo ry Amerikana. Tsy maintsy marary nareo ry OTAN. Ary tapatapaka mihitsy nareo izay ny voalaza ato. Tsy maintsy tonga aminareo izany, tonga ny fotoana hanatanterahana an'izany, tsy maintsy mihatra izany. Ny hendry mahita loza ka merina, adala mandroso ka voa. Za miantso ny olombelona rehetra izay. Miantso nareo aho tsy azo sakanina intsony io teny io. Manatona nareo an'i Yahoshuah. Manatona an'i Ziadia zandrin'i Yahoshuah izay nirahan'i Yahoshuah ary nirahan'i Dada Yavah hitondra an'izao teny famonjena izao. Hamonjy anareo ny diako. Jereo izay nampianariko ao. Ndana jerevo ny fampianarana. Miantso nareo hanaraka an'io fampianarana io, jereo ao anatin'ny youtube le izy nge, ao amin'ny Yahoshua TV e. Fampianarana nanomboka tamin'ny numéro 1 eo jusqu'à hatramin'ny tsy haiko na 29 nga ny androany angamba raha tsy diso aho, 29 ny androany. Ndana vakio. Misy teny anglisy ao, misy teny gasy ao, misy teny frantsay ao ary misy teny frantsay. Samy manana ny site-ny daholo ireo, manana ny chaîne-ny daholo zany. Ny Yahoshua TV misy ny anglais. Ny Yahoshua TV French no misy ny frantsay, ho an'izay teny amin'ny teny frantsay. Ny Yahoshua TV Malagasy ho amin'ny teny malagasy ary ny Yahoshua TV Chinese ho an'ny sinoa. Dia samia mijery eo daholo izany nareo. Natao izao zavatra izao hamonjena olona ary tonga ny farany. Tena misahirana mihitsy ny izay ady aminy aza ataovany Yahoshua. Mitady ny hevitra rehetra hiantsoana anareo an. Tena mba manapaha hevitra. Tsy voatana intsony anie io e! Mamonjea ny tenanareo ry Amerikanina fa fitiavana izao teny izao. Tsy faniriana ny hoe ny hapotika anareo ny ny teneno eto fa tsy azo sakanana ny teny dia mamonjea ny fanahy amin'izay. Vonjeo ny fananareo ry Frantsay, vonjeo ny fananareo ry Anglisy, manatona an'i Yehosua amin'ny alalan'i Ziadia izay nirahany, tonga eto ny solontenan'i Yehosua, izay no mahatonga ny anarako natao hoe Ambassadeur-n'i Yehosua Ziadia hitanareo amin'ny écran io, hamonjy anareo ny diako makety, meteza ho vonjena, ndao any aminay, ndao any amin'ny lantilanitra misy anay izay niaviako, tany aho niainga ary hiverina hitondra anareo mankany, izany no mahatonga an'io teny io tsy maintsy lazaina ary tonga ny fanatanterahana azy. Tsy misy zavatra azo foanana ny tenin'i Dadoke Yavah, izay nampitondraina an'i Yehosua ary dia izao entin'i Ziadia izao. Mirary sotoketra samy miteny Yehosua, tonga ny fiafaran'izao tontolo izao, tsy azo lavina intsony ny poids-n'ny bombe nucléaire, tsy misy hery na fahefana manakana an'izany intsony, tonga ny fotoana, mahaiza mitodika mankany amin'i Yehosua amin'izay. Tsy misy maharesy an'i Rosia izany. Ary tsy afaka hiady aminazy intsony nareo ry Amerikana. Mahery loatra ireo tsy vitanareo intsony ny miady amin'ireo. Raha ohatra aminareo setrasetra eo dia potika eo nareo. Tena ozy le tenin'Andriamanitra eo vao tapatapaka ohatr'izao nareo fa manoro hevitra izay ady ao iza miditra amin'izany. Raha azo atoro moa izany. Rehefa tsy azo atoro moa dia tsy hita izay atao fa ho an'izay azo atoro mamonje ny fananareo. Vonjeo ny fananareo dia ho any amin'i Yehosua. Fitiavana izany teny izany. Filazana ny zavatra rehetra mety hitranga, izay no atao hoe ambasadaoran'i Yehosua. Izany hoe mpaminany ve ianao? Marina ihany izay teny izay aloha e. Fa mbola lehiben'ny mpaminany ary zandrin'i Yehosua izy. Yehosua no lehibenay. Izy no lehibe indrindra. Ary ny dadanay no lehibe indrindra rehetra. Izany ilay Avo Indrindra izany, ilay fahazavana lehibe, Tompon'ny fahefana ny lanitra sy ny tany izay rehetra eo aminy. Azy ny voninahitra mandrakizay. Ho anao Dada Maria Iavah ny voninahitra mandrakizay. Sy Adia mankalaza anao. Farana ny teny fa dia mirary soa antsika sao samy teny ho soa ho amin'ny fitohizana amin'ny fampianarana manaraka ataontsika ary hivavaka azy. Voninahitra anao Dada Mara Iavah. Izay Adia tsy mitsahatra ny mankalaza anao. Azy Adia tsy mitsahatra ny manome voninahitra anao. Izay Adia tsy mitsahatra miankohoka eo anoloanao Ilay Mahery Indrindra, Ilay Fahazavana Lehibe. Izay Adia tsy mitsahatra mihitsy manome voninahitra anao. Ary izay tsy mitsahatra mihitsy manandratra anao satria Dada malalako ianao, tiako tena farany tampony tiako ianao sy Yahoshua izay naniraka ahy. Tahio izany teny izany Dada Malika vao. Tsy maintsy mihatra ny teninao ary fotoanan'ny fampiharana azy izao. Tonga ny fiafaran'izao tontolo izao. Tsy azo lavina intsony ny fahatanterahan'ny teny. Ary tsy misy hery na fahefana mahazo manoatra an'izany intsony. Tonga ny fahatanterahan'ny teninao. Tsy maintsy mihatra ny teny rehetra rehetra. Dada Iavaho sy Adia mangataka, arovy ny ankohonanao rehetra rehetra. Arovy mba samy ho tody soa any amin'ny lanitra lanitra daholo. Ary ireo izay mbola any ivelany, afaingano ny fitehiny amin'ity fanjakana masina ity. Afaingano Dada Iavaho, afaingano fa efa tena efa akaiky sy atomotra loatra ny fotoana. Ianao mahalala an'izay hanaovana an'izany. Mangataka foana izay aty avy. Afaingano ny hatongavan'ny ondry kelinao ato amin'ny fanjakana masina. Ho voninahitry ny anaranao masina izany Dada Maria va. Yahoshua o, tonga ny fahatanterahan'ny teny. Hamarino sy hamafiso daholo ny teny rehetra izay efa nomenao. Mba tsy hisy hiverina ireny raha tsy efa tanteraka daholo ny fahamarinana rehetra izay nampianarinao sy nambarinao ary nolazainao ary izao namafisiko izao. Dia izay rehetra efa noteneninao izany nampitondrainao ny mpaminany dia teny avy any amin'i Dada Maria Yavah. Voninahitra ho anao Dada Maria Yavah. Voninahitra anao Yahoshua. Arovy ny ondrikelinao rehetra izay efa tonga ato amin'ny fanjakana masina Yahoshua. Ary arovy ny olona rehetra izay mbola any ivelany izay mbola tsy tafiditra ka efa maniry ny ho ao aminao. Voninahitra anao Dada Maria Yavah. Amin'ny anaran'i Yahoshua. Aleloia. Amen. Dia mirary soa antsika samy tahinao soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray. Veloma Tompo.